Ampifaliana indray toko klasy toko vavy no iarabananao manaraka trano ny fahita lavitra kolo amin'izao zomalina izao tonga soa tanatin'ny fandarana Ankitsipo ho an'ny androany dia ny resaka izay mbola mitana ny sainy maro mikasika ny valana aretina pesta sy ny fetrakan'izay eo miseritry ny fanabeazam-pirenena ireo indray no hitondrana jefitra aminao ato anatin'ny fandarana androany izay nanasana n'Andriamatoa Andriamampandry Todosoa tale jeneraly eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ary mpampianatra mpikaroka ihany koa ny anivon'ny Université Antananarivo amin'ny faculté d'Aix. Miarapa tompoko. Miarapanao dia miarapa ny namana dia miarapa ihany koa ny vahoaka malagasy sy manaraka ny fandarana Ankitsipo tompoko. Eny tompoko vahiny faharoa ny fandarana ihany koa amin'ny Androanty ny Dr Fidy Barniaina Pitsabo mazava ho azy ary ben'ny tanàna amin'ny commune Mbobao Atsimo district ny Manjakandriana mpampiofana ho Pitsabo ihany koa amin'ny sekoly ambony Manjaplia eto Andrenivohitra. Miarapa tompoko. Miarapanao dia miarapa ny namana eto koa dia miarapa ny mpijery ny fandarana. Tiana ihany koa no mariana mialohan'ny rosono anatin'ny ajefitra fa nanasany teo anivon'ny DITEC na ny direction diocésaine ny sekoly katolika eto Andrenivohitra sy ny ao anivon'ny Dinelme izay eto amin'ny Kolteve eto tato anatin'ity fandarana Androanty saingy tsy namaly antso tamin'ny ora farany izy ireo koa dia izy mirahalahy ireo araka izany no hitondra ny ajefitra amintsika androany mialohan'ny rosontsika ao anatin'izay ary dia anaraka fanadihadiana vetrany isika. Araka ny fanambarany teo anivon'ny DITEC na ny direction diocésaine des écoles catholiques ny roso tamin'ny fanokafana ny taom-pianarana ny sasatsasany tamin'ireo sekoly katolika teto Andrenivohitra androany maraina. Manoloana ny fianaky ny valana aretina pesta amin'izao fotoana izao samy manana ny fepetrany raisiny ny sekoly tsirairay. Ny safidiny tsy mbola mpianatra ny tetsy amin'ny Saint Michel Lamparbe fandaminana anatin'ny sekoly no antony raha ny peta-drindrina hita teny an-toerana toy izay ihany koa ny tao amin'ny Sainte Famille. Ny teny an-tanimena kosa indray tao amin'ny SK izay ahitana mpianatra manodidina ny 740. Ny 900 ny mpianatra ny tonga teny an-toerana tamin'ity androan'ity niaraka tamin'ny ray aman-dreniny. Tsy nisy ny fampianarana fa nanatanteraka fivoriana tsy ara-potoana ny tompona andraikitry ny sekoly sy ireo ray aman-dreny. Misy ny fepetra ny raisana manokana manoloana ny fianaky ny valana aretina pesta raha nambaran'ny filohan'ny appel na ny association parents d'élèves. Ka androany fa 20 volana Oktobra tokoa dia niditra tampomba ofisialy ny fanombohana ny taom-pianarana 7 ny teto amin'ny SK. Natao ny hira-pirenena, natao ihany koa ny hira faneva ny SK noho izany ofisialy zany ny fidirana androany. Nazavaina tamin'ireo ray aman-dreny rehetra sy nazavaina tamin'ny mpianatra ny zavatra tsy maintsy arahana mandritra n'izao fidirana izao sy ny taom-pianarana rehetra. Isan'izay fepetra noraisina izay ny fandrarana ranom-panafody ny faritry ny sekoly sy ireo efitrano fianarana rehetra ka ny alatsinainy izao no mianatra indray ny mpianatra. Ranom-panafody izay iantohan'ny sekoly. Ny teto amin'ny Saint François Xavier ny fanomezana toromarika sy ny fizarana emploi du temps no notanterana tamin'ity androan'ity mitohy rahampitso ny fianarana. Ny raisan'ireo ray aman-dren'ny mpianatra rehetra ny fiahinany amin'ny fahasalaman'ny zanak'izy ireo toa ny tetsy amin'ny kolejin'ny Marie Manjaka sy ny lycée Marie Manjaka Andohalo no tsapaina tsirairay ny mari-panan'ireo mpianatra mialohan'ny idirana ny vavahady. Vokany filarana lavareny no hita teny amin'ny faritry ny sekoly ny tohana ihany koa ny fifamoivoizana. Raha ny hita teny an-toerana mitebiteby ireo ray aman-dreny manany amin'ny fahasalaman'ny zanak'izy ireo. Norarana tsy mahazo mividy sakafo ivelan'ny sekoly ihany koa ny mpianatra afa-tsy izay amidy ao amin'ny faritry ny sekoly satria dia nanomboka androany ny taom-pianarana 7 ho an'ny kolejy Marie Manjaka sy ny lycée Marie Manjaka Andohalo. Santionany ihany amin'ny ayay apetraky ny ray aman-dreny izay tonga nanatra ny zanany teny an-tsekoly tamin'ity androan'ity izany. Aya izay teraka vokatry ny tsy fahampian'ny serasera sy ny tsy fahamatorany eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena toa ny fanemorana lava ny fidiran'ny mpianatra. Manoloana ny fahitan'ny be sy ny maro fa tsy voafehin'ny fitondram-panjakana intsony ny valana aretina pesta. Maro ireo nanolotra sosikevitra.
Isan'ireny ny antoko malagasy miara-miainga izay efa nentina taminao teto amin'ny fampahalalam-baovao ny alatsinainy teo, izay nanolorany ity antoko politika ity ny vahaolana, toa ny famerana ny fivezivezena sy ny fanakatonana amin'ny fotoana voafetra ny toerana rehetra, anatin'izany ny sekoly sy ny birao maro samihafa. Fa eo ihany koa ny fiara-mientana eny anivon'ny vondrom-bahoaka itsinja ara-pahefana, ahafahana mifehy ny valanaretina pesta ka iverenan'ny fiainam-pirenena amin'ny laoniny. Vahaolana izay mahomby raha manampiniavana ifeny pesta marina ny mpitondra fanjakana. Andrasana ihany koa ny tarehimarika avy amin'ny BNGRC momba ny fivoaran'ny isan'ny olona maty sy ny trangana valanaretina isan'andro. Hatramin'ny orana noratana, tsy nisy fiovanana tao amin'ny tranokalan'ny BNGRC. Ny omaly talata fa 14 oktobra tamin'ny 7 alina ihany no mbola tarehimarika hita tao. Ny tarehimarika izay isan'ny andrasan'ny olom-pirenena sy ny mpanara-baovao fatratra. Itodika avy hatrany atao amin'ny dokotera ny fanontaniana hoe tsy ny fandehanana ny an-tsekoly ihany no ahina hiparitahan'ny valanaretina pesta, kanefa ny sekoly aloha no najanona sy ny fikarakarana lanonana, nefa ny fiangonana mbola misy, fitaterana ihany koa mbola mandeha. Ahoana mahakasika an'izay ahina hiparitahan'ny pesta? Marina izany. Ny pesta dia aretina tsy hoe milamindamina ohatran'ny hoe olona mikohaka na olona manafo dia misy fanafody atao ao dia milamindamina vetivety ao. Fa ny pesta raha sy hevina kely ny tantara izany, tsy hoe fampitahorana ny olona fa tantara ilay izy tamin'ny taona 530 tanoany dia nandripaka ny ampahefany ka hatramin'ny atsasaky ny olona tany Eropa ny pesta tamin'izany fotoana izany. Ary ny ohatran'izay koa tamin'ny Frantsa. Dia avy eo mbola tsy nijana tamin'io pesta fa mbola nitohy ihany taty aoriana, taty amin'ny taona 1906 dia mbola nitety any Eropa iny izy dia nisy tany Azia, dia Afrika, tany Amerika Atsimo mbola teteziny daholo. Izany hoe fa tantara moa izany. Fa mampatsiaro fotsiny hoe pesta izany tsy aretina misangisangy. Ny aretina tena mandripaka, tsy hoe olona roa sy telo na faritra kely fa tena hoe continent iray manontolo izany ny voakasika tamin'ny fotoana andro izany. Amin'izao moa fa misy ny fanafody mahomby tsara ny pesta dia azo hoe tsy mipetraka intsony izany izany ohatrany tamin'izany fotoana izany. Dikan'izany manoloana an'izay hoe fahatanjahan'ny aretina pesta izay ary mora mifindra ny pesta raha tsy tena efa-tsy ny pesta pulmonaire amin'izao fotoana izao izay betsaka amin'izao fotoana izao, nefa raha taloha vitsy ny tratran'izany izay mivoatra malaky dia malaky anatin'ny fotoana fohy satria raha pesta mahazatra moa izany dia hoe mivoha voalavo dia hoan'ny parasy ilay voalavo dia avy eo ilay parasy indray mamela pesta makaty amin'ny olona dia voa ny olona, iny ny pesta mahazatra. Iny mbola misy herinandro kely eo vao tena mitranga ilay pesta ao anatin'ilay olona tahoriny alakaikitry ny parasy izay nahazo azy. Fa ny pesta pulmonaire avy eo izany rehefa tonga dia lasa mety miakatra makaty amin'ny vatana manontolo, tonga aty amin'ny tratra, lasa mampikohaka be ilay olona vao ny pesta dia rehefa mikohaka ilay olona iny dia in'ireo kely no mifindra. Dia izay olona izany sy raha ipitihany ny kohaka iny, ny lereoka iny dia avy hatrany dia voa, ary anatin'ny ray andro monja ka hatramin'ny 2 andro na 3 andro raha sendra tsy misy ny fitsaboana dia mety mahafaty ilay pesta. Izany hoe olona mety salama tsara zao mivoaka ny trano, nahazo pesta tapika izy teny an-dalana teny, ny arivany iny tonga dia mikohaka be, manavy be, raha mbola tsy mahazo dokotera izy mety maty ny alala iny, mety trano. Dia dikan'izany zany hoe lasa mandray fepetra be be zany rehetrarehetra. Ohatra ny trano may, ohatra ao zany ny hafa ty fa tsy hainao ohatra hoe sanatriva hoe may ty studio ty ohatra zany, dia samy mikoropaka mibata ty, ny azy hoe ty mety voabatako ty mikorokely ty, ny azy mety io mibata mety samy mibata. Io zany lasa samy mandray andraikitra, samy manao izay vitany zany rehetrarehetra. Dia izay mahatonga an'ireny hoe fepetra maro izay ndraisiny. Dia eo amin'izay fandraisana fepetra izay tsy mandringa ve ny hoe fampianarana ihany ny ajanona fa ny fiangonana sy ny fiasana sy ny fitaterana mbola mandeha. Marina izany. Raha ny tokony ho izy
dia tsy mivoaka ny trano daholo zany olona fa mity ao an-tranony daholo satria misy mibesta kanefa ny a fiainana tsy voatery hoe vitan'izany fa tsy maintsy misy foana zany ntsika tsy maintsy miasa tsy maintsy mikarama sa sisa zay zavatra tsy azotsika janony zany zavatra zany dia vokatry zay zavatra zany dia lasa nisy safidy napetraka ny hevitra manokana zany a dia ny safidy napetraka ohatra dia zay mahatonga le safidy raha ny fijeriko anazy fa za mitsy anatin'ny ministera hoe ny ankizy aloha najana satria zao raha ny olon-dehibe zao ohatra mahafantatra hoe zany miseho ampesita misy mikoaka dia mba ahodina aloha mba tsy makaty ny ankizy kely le tsy fantany zany mety mandeha anaty bus any dia misy mikoakoaka be dia mbola mety tsy fantany mbola mety indray valavalany dia mety eo lasa dia safidy tsy maintsy napetraka le izy satria raha ny tena tokony ho izy a dia tokony janona daholo rehetrarehetra mba tsy sanatria hoe iverina amin'izay le tamin'ny taloha zay hoe ny sanatriana zany hoe ny ampahefatry ny olona sanatria ringana daholo dia lasa nisy zay angamba fijeriko anazy satria no makaty aminazy izy azy tao ministera dia mety zay angamba natokana zay safidy zay hoe ny ankizy aloha lehibe mba afaka mahafantana any nataony mba mitoditodika eny izy rehefa misy mikoaka mitodika atao amin'ny ministera fanabeazam-pirenentsika inona ny fanazavana azon'ny ministera omena makasika an'ilay hoe fanemorana foana ny fidiran'ny mpianatra zay ia ny zava-dehibe aloha ho an'ny ray aman-dreny a sy ny mpianatra dia hoe mavita ny taom-pianarana ny mpianatra zay nisan'ny takiny ray aman-dreny ary ny faharoa manarak'izay a dia isitona nisy saintsika kely a ohatra any amin'ny sekoly privé raha raisina ny ohatra ao anatin'izay rehetra zay a hoe raha mandoa ny écolage a ny ray aman-dreny ao anatin'ny volana oktobra na ny herinandro tao anatin'iny any a raha nandefa ny zanany daholo tsika tamin'ny oktobra manontolo ity ka nianatra tany a dia raha sanatria voan'ny pesta tany ny zanakitsika dia ivero an-tsaina ny fahaserana ny ray aman-dreny ny tebiteby zay voalaza teo ary ny écolage alany ray volana teo a dia avy 10 eny avy 20 eny no lany miampy ny vezivezena maro samihafa raha sanatria any amin'ny sekoly a no misy zany eo zany le fanahina le tebiteby a tao anatin'izay rehetra raha nisy zay manarak'izay zay anisany a na tonga hoe anemorana ny sekoly ny fahatelo manarak'izay dia zao ny fahasalamana no voalokarena ary isika rehefa mitantana na mitondra olona dia ny zava-dehibe tokony ataontsika ao-tsaina dia hoe tsy ny mahafaly ny olona no atao fa ny mahasoa ny olona inona moa ny mahasoa ny olona ny mahasoa ny olona dia hoe mavita ny programa ny établissement rehetra tsika raha avy vita soma tsara ny fanadinana ny kalitao mpampianarana miakatra ary ny taux de réussite amin'ny examen miakatra ary mianatra tsisy tebiteby ny mpianatra ao anatin'izay zay ny mahasoa ny olona fa mahafaly ny olona dia hoe mianatra ny zanakay dia faly fotsiny andefan'le zanaka mety fanaka samy mampiana zanaka daholo tsika mety faly tsika fa zao inona ny fiatraikan'izay fianaran'izay amin'izao pesta zay raha malala zao andefa ny zanaka tsikatsika nefa miaya ny tebiteby eo zao hitatsika tamin'ny fandarana teo a zany tebiteby ny ray aman-dreny zany ny filaharambe zay rehetra zay zany nefa zay zavatra rehetra zay matoa no raisiny mistera ny fanabeazam-pirenena dia ny asoa ny mpianatra amin'ny akapobe satria raha samby sanatria raha misy voan'ny pesta ihany any amin'ny zay toerana misy atsika raha ny an-trano kokoa ny ankizy no fo sanatria dia mba hita ny ray aman-dreniny eo a ary ny ray aman-dreny afaka tonga dia mikarakara mitondra azy any amin'ny dokotera aingana farany ampianarana izy mbola zay namakizy azy ao anatin'izay rehetra mety tsy fantany zay ataony a ary zay no nisany a fanapa-kevitra ary ny fanapa-kevitra zay no raisina dia eo dia tiako ho azavaina tsy mistera ny fanabeazam-pirenena irery no nanapa-kevitra zay fa nahaka ny indikateur rehetra nefa ny fampiresaka tamin'ny olona rehetra tamin'ny eo mpiara-miombona antokatsika rehetrarehetra hoe ahoana ny fivoarany ahoana ny fipetra nanao an'izay ary maro ny direction nationale de l'école la privé miaraka tamin'ny ministera ahafahana nanapa-kevitra izany fanemorana izany ary tiako apetraka eto ao anatin'izay rehetra zay a
dia izao voalaza teo ary zao a fa ny sekoly izay nyresantsika teo dia misarasara ihany ny hevitra raha samy ao anatiny ary zany organisation interne zany ao amin'ny zareo fa dia samy tompony andraikitra isika amin'izay mitranga rehetrarehetra ny rariana dingane mba tsy lepesy ty zay fa raha sanatriavina hoe a dia samy tompony andraikitra ao anatin'izay établissement zay misy an'izay fa io ny fanapa-kevitra zay noraisina dia io kory tsy jadona ka hoe tsy maintsy atao io kory tsy arreteny voky io na texte io na décret zao hoe fanomorana amin'ny 6 novembre io fa fepetra zay noraisina isorohany ny fahasalamana ny mpianatra ny zanakitsika zany miala amin'ny sekoly katolika ave zany ny ministera raha satria izy ireo hoe tsy nanaraka n'lay toromarika napetraka za tsy miteny hoe dika tsy miala fa io a dia samy tompona andraikitra daholo a amin'izay andraikitra noraisiny a tao anatin'la izy rehefa maka fepetra ry zareo amin'izay fandaminana ny organisation zay atao izay a dia zareo a no tompona andraikitra amin'izay fa ny ministera dia tsy maintsy milaza miteny ny zava-misy a ary misoroka ny zavatra rehetra zay mety hitranga asoa ny sanakitsika amin'ny akapabe raha amin'izao fotoan'izao aloha ny hita dia hoe tsy mbola voafehy mipesty inona ny mety hitranga raha toka hoe 5 oktobra na 9 novambra ny mpianatra misy nefa milaza hoe amin'ny volana martsa amin'ny heritaona voafehy mipesty misy milaza hoe amin'ny volana marsa amin'ny heritaona voafehy mipesty vao mety voafehy mipesty ilay izy mantsiny a tsy dia misy zany afaka tonga dia mitompo teny fatratra hoe tena tsisy tso mihitsy pesta io fa ny fepetra fotsiny ny fepetra sy ny ezaka rehetra no atao a mba hifehezana azy misy moa zany ny fepetra zay indresy mifanjakana zay hitantsika amin'ny anao manjery isan-karazany ireny hoe majanona mpianatra dia asina dideteny asiana fanafody famonona ny otrikaretana ny fianarana misy reny hoe misy tanty vonjomaika apetraka isaky ny firaisana sa iny ireny raha mahita zay mandray ny any misy koa ny amin'ny hôpitaly zay mandray ny olona tena ina hoe voampesta misy ny firesahana foana mpiasika mipesta na izanaiza ary isonana be dia be nareo teny anao manjery zay anisan'ny resaka an'izany foana satria arakaraky nampianarana mivaoaka mpiasika mipesta no aizan'ny olona koa zany miady amin'ny tena miady amin'ny pesta mba tsy avon'ny tena na fianakaviany misy ireny hoe toeram-pitsaboana fa manokana hoe andraisana ny olona voampesta reny a ny zay ro mahavelom-bolo hoe ny fanafody zao tena misy ary betsaka ary mandaitra tsara miady am-pesta ny na ny telefona zao misy telefona fa hoe raha misy ina voampesta dia solonarana 700 misy ny mipetadriny isan-karazany zany hoe fepetra no noraisina zay fepetra everina ary zay azo natao nondraisina fa mbola misy koa ny zavatra fa tsy voatery io voafehy zay resako rehefa avy ao zay fa rehefa nisy fepetra zay ndraisina dia zay no everina hoe rehefa tonga eto amin'ity fepetra ity zany a nisy zavatra natao dia eto amin'izay manomboka afaka mianatra ny mpianatra ohatra dia zay ny raha fijeriko any hoe 5 oktobra sy ny 1 novambra zavatra herinandro ve zany herinandro ve zany safiandro herinandro zavatra tsy dia mifakaiza zany fa hoe ny zay aloha zany fepetra ndraisina ny amin'ny fanjakana zany dia hoe 9 novambra ka zay zany hoe herinandro le izy zany hoe ao anatin'izay herinandro zay zany raha mifiverako anazy tsy hoe voafehy mipesta fa misy zavatra be dia be tsy maintsy mbola nataon'ny fanjakana angamba no izy za tsy fanjakana hoe manao zao aloha dia mba milamindamina dia miditra mpianatra zay nga mafijeriko an'le izy rehefa tsy voafehy ihany ny pesta tale général inona ny mahasamihafa ny hoe fidirana 25 octobre na 6 novembre ka zay indrindra ngany tiana razavana amintsika io nge ny fidirana hatramin'izay
hatramin'izay taona maro a ny fatemizay rehefa mametraka ny amin'ny ministera hoe zao a ny rentrée dia mametraka ohatra zao tamin'ity dia hoe amin'ny faharoa volana oktobra fito ambin'ny folo sy roa arivo ny rentrée ny sekoly privé dia efa nisy ny mianatra volana septambra ny sasany a mi-oktobra vao ny eritreritra hianatra iny zany a malalaka amin'iny rehefa tsy zao zay no nalalaka ny rentrée fa efa hatramin'izay mihitsy malalaka ny safidy a fa ny établissement tsirairay avy a no manatanteraka ny zay fahavitan'ny programme scolaire zay fa ny tsy maintsy arahana dia ny rehetra na sekoly iny izy na sekoly iny dia ny fanadina mpanjakana dia tsy maintsy arahana zay hoe ny CPE dia voalaza fa mifaraka amin'ny telopolo ny volana juillet dia zay mivoaka ary ty zay tsy maintsy arahana hoe itya ny CPE ny BPC ny CAE ny CAP sy ny BAC maro zany iny zany dia tsy maintsy manaraka ny daholo fa ny fidirana io zany a dia malalaka ary fantatsika fa ao anatin'le fanovana ny teti-pivoarana ho an'ny fanabeazana isika dia efa nampitomboana 39 semaines ny calendrier scolaire atsika raha 36 semaines nisy taloha zany hoe le 3 semaines voalaza teo zany a dia ao anatin'le izy tsara aloha hatreto le 1 semaine moa dia vacances zany hoe vacances de Toussaint mpianatra nge 28 octobre so ka hatramin'ny 5 novembre dia zay nataokanareo hoe efa namoaka calendrier ho fanamboarana iny a ny ministera-ny fanabeazam-pirenena ho an'le zapy rehetrarehetra sisisy koa zay voakasiky ny pesta dia miditra 6 novembre zany a reo voakasika ireo zany hoe ny examen tsy miova fa tany amin'ny ny pause zany a no nasiana fanamboarana kely a tao anatin'le izy ny anina fotsiny ke ny tena mahatonga ny olona fotsiny zany a ny ayata am'le izy zany dia le hoe miemitra indray hony entindray miditra entindray miemitra dia lasa ohatrany tsy mahatokoto zany le olona hoe mbola emitra io sa tsy emitra nefa ny raha emitra iny nefa ngo dia mipesta mbola izy foana zay zany zay mihitsy mahatonga na anytany hoe manome antoka ve ny ministera na ny fanjakana fa ho voafeha mipesta hatramin'ny 6 novembre ia raha mifaniritsika rehetra nge zany tsy misy hoe maniry pesta hoe ijanona ireto a ary tsika tsy mitsy malala ny ampitso fa itsika ny zanaty zany dia misoroka ary efa miasa tolo zao a ny dokotera ny ministera isatsokajiny ny mpiara-miononantoka rehetra mba hidivatsika amin'izay efa mandeha daholy a ny fanentanana rehetra isam-baratongatra ny fokotany any hiedivana amin'izay ka ny fanindrina dia amin'io 6 novembre io a dia mba miditra ny mpianatra fa ny ampitso indray a no alala azy indray hoe ahoana indray a no anaovatsika an'izay tsy emitra tsony ve io daty io tsy emitra tsony ve io daty ny zay o le tena kokanao io aloha zany no napetraka fa tsika tsy malala ny ampitso fa ny ataontsika zany a aloha dia samy efa mba mezaka daholy a misoroka miady a amin'izany pesana raha tsy aza aminareo zao maly nanomboka tamin'ity herinandro ity a io nivo ministera fanabeazana pirenena manokana dia efa nisy a zay fanofanana zay niakatra daholy a ny 12 faritra ny responsable santé scolaire régional dia niofana niaraka tamin'ireo sisco teto Antananarivo sy ny manodidina dia zareo responsable any foton'ireo ndray zany a nonofana ny responsable santé scolaire nefa ny sisco dia ry indray aveo nonofana ny zapy rehetrarehetra amin'ny fipetraraisina fedivana amin'izany pesta eny amin'ny établissement rehetra zay a dia ny taletsekolondreo ndray zany ireo chef zapy reo indray a nonofana ny taletsekolo rehetrarehetra na école publique io a na école privé mba hidivatsika amin'izany pesta izany ary isorana manokana ny UNICEF zay name fitaovana rehetrarehetra ao anatin'izay a dia nanome izy a na ny thermomètre na ny aritavany anina rehetrarehetra ny arotanana dia nahazo daholy a ny boky amin'ny fanentanana rehetra le arifenitra zay letoko ty a zay tsy maintsy arahana ny établissement rehetra zany a dia reo chef zapy reo na miazy ny taletsekoly a dia ny taletsekoly indray a no maka ny fanapa-kevitra zay a tandrify azy zany hoe manaraka nyity arifenitra ity a dia eo le manoangana zany a le hoe comité de vigilance sy salle d'isolement zay misy ny fitaovana raha sendra mitranga ny pesta sy ahafahana misoroka zay zany a amin'ny akapobeny ny fiany zany a dia tsy mitazapotsiny mihitsy zao hoe tsy mianatsika dia hitazapotsiny a ny ministera ny fanabeazam-pirenena manokana
fa misy ny fiara-miasa amin'ny entité maro ary misy zay fipetra arahana zay zany fandraisana fipetra zay raha ny fomba fijerin'ny docteur Fidy azy araha azoko tsara ny fanazavan'ny DGTA zany dia hoe ny le 6 novembre io zany no datin'ny idiran'ny mpianatra satria eo zany ny efa tafapetraka daholo ny fipetra maro isan-karazany zay niraisiny zareo ny fampitana ny hafatra sy ny tokony horaisina amin'ny idina mipesta amin'ny mbaratonga isan-karazany le voatinisany teo zay no raha mifahazoko anazy dia zay le izy dia ny ampy ve ny fipetra raisina idina mipesta eto Madagasikara amin'ny ankapobeny na amin'ny mampitsabo anao raha mampitsabo ana no resahana raha jerena ny fipetra rehetra zay hita aloha hitany amin'ny anao manjery ary zay mihitsy zany ankatahana amin'ny fanjakana hoe tena mbo resaka amintsika vahoaka foana hoe zao no natao zao ny sisa sy ny sisa raha mifijery azy amin'ny ankapobeny aloha hoy hoe raha jerena ny tontolo ara-toe-karena sy ara-tsosialy itsika eto Madagasikara dia ny verina hoe tena andripaka be mihitsy zany pesta zany andripaka olona tena amanarivo mihitsy raha ny tontolo ny voalavo misy foana ny parasy misy foana ny ndretrarehetra misy foana nefa ny hoy hoe raha tena miara miombona fahorinan'ny olona maty ary miara miombona fahorinan'ny marary zay miaritra mafy amin'izao tsika amin'izao itsika mianakavy fa hita ihany hoe voafe ihany le pesta raha jerevana ao zany ny tontolo ara-toe-karena sy ny sisa dia raha mifipetra ndraisina amin'izao fotoana izao hoe ireo ny fipetra ndraisina eo ihany no raisina zany hoe ny fampatarana ny olona mikasika ny pesta zany hoe ampy fehezana ny pesta sy ny zava-misy amin'izao fotoana izao hoe ny fandraisana fipetra raha ny zava-misy hatreto fa tsy vahaolana ve ny hoe andeha hanao tanàna matina ny ohatr'izany le izy manko ny fipetra zay raisina zany dia misy lafitra sy misy lafiratsiny daholo ary misy fetrany daholo hatretyany azy atao araky ny resaka tamin'ny voalohany hoe raha ny tokony izy nde tokony tsisy hivoaka ny tranontsony ny olona dia sam'izay mipesta tsy mandeha fa zany hoe misy fetrany zany ny azotsika atao misy fetra hoe tsika tsy maintsy miasa foana satria izay tsy miasa tsy mihinan-kanina tsy maintsy miasa mpiasa zavatra misy ny zavatra tsy azo ioarana mihitsy ny amin'ny fiainana dia zay zavatra azo natao zany aloha tsy maintsy natao araky ny eniko teo zany sosokevitra malagasy maramaika zao dia hoe fehezina fivezivezena zay azo atao zany zay zavaka hoe zany moa tsy andeha amin'ity misy mitangorongorona izy dia matsy hoany ohatra hoe ny hitako koa zao na ministera koa zao hitako maly tamin'ny télé hoe ajanona daholo ny misy spectacle sy mifetifety zany zao azo atao zany satria zavatra mbola azo janona fa ny zavatra tsy azo janona ihany tsy maintsy atao hoe tsy maintsy miasa dia zay mahatonga an'ilay hoe le io fipetra io zany na inona raisika eto na inona dia tsy maintsy misy fetra hoe etrany azotsika atao zay ilay izy fa ny tsy misy ny tena hoe dia tena fetateraka ho zato hoe tsy afaka mivoaka ny trano mihitsy zany ny olona miteraka resabe eo anivon'ny fiarahamonina ihany koa amin'izao ny resaka fandoavana écolage mois d'octobre andriamatoa tale généraly mangataka fanampiana amin'ny sy fandraisana andraikitra amin'ny fanjakana sy ministera ny école privé amin'izao fotoana izao aiza ho aiza ny fahafahana amin'izany ia io ny écolage nge ny établissement nisanisany no titeny an'io hoe amin'ny ray aman-dreny hoe zao ny droit d'inscription anay zao ny écolage aloha ao anatin'izay ka raha misy hoe herinandro anao mianatra na telo andro anatin'ilay volana octobre ohatra dia ny taletsekoly tale ny établissement no mifanaraka amin'ny ray aman-dreny dia zareo ny tokony misy réunion amin'izay zay ahafahandrareo zany mijery marimaritrisana amin'izany fandoavana écolage zany zany ao anatin'izay rehetra zay ka iny dia organisation interne ny établissement privé fa efa nazavaiko teo moa izy hoe ny ray aman-dreny ke rehefa zavaina ny lehibe natalieny établissement dia tsy adala akory ny ray aman-dreny
fa misaina ny ray aman-dreny ary fantatry ny ray aman-dreny misy mahasava-dehibe an'izany hoe fahasalamana zany ary fahasalamana zany hoe ahoana fisanjovana ny fiarovana ny fahasalamana ny zanany ary efa fantany a ohatra ny meny ministera ny fanabeaza sa-pirenena hoe tsy misy taona fotsy zany io fa ho vitatsika ny examen ho vitatsika ny programme scolaire zay efa nisy fifampiresahana ny Italie nationale ny école privée sy ny tompona ndraikitra rehetra eto ny ministera ny fanabeaza sa-pirenena dia efa milamaiky ny sain'ny ray aman-dreny zay fotsiny zay no tena sosian'ny ray aman-dreny hoe le fahasalamany ve ahoana ary raha tsy menatra ela le zanany a dia ahoana ho vita ve le eto am-pianarana ary io rehefa tena sanatria reo ary tsika aloha mino a fa ila matsoela ny piesta raha hoe tena mitatra alohan'ny ray aman-dreny a hoe salama ny zanany a tsy zay a alefany amin'ny zay toerana any a ka voan'ny piesta ny zanany ary io a itsika dia efa nametraka anatin'le calendrier scolaire fa any 2022 zany hoe mandeha tsikelikely a dia manomboka volana marsa no tena manomboka izany amin'ny 2022 dia mifarana aty amin'ny début ny volana décembre fa ny tiako hazavaina fanazavana amin'izany dia zao hoe sika matetika dia ny olombelona rehetra dia matory dia mifo dia avy mifoa dia tonga dia miasa na mianatra zany hoe tsisy repère ntsony ny malagasy efa ela ka hatramin'izao ny fananantsika repère moa dia zao zay zany no tavin'ny olona ary ny tavin'ny olona amin'izao dia mazava le fanapa-kevitra ho raisana zany hoe raha ny tokony izy zany tsika izao zany hoe anova zay le changement matory salamin'ny olona rehetrarehetra mifo daholy a ny olona rehetra raha tsy hoe maty anga mifo ary efa mifo amin'izay ianao dia miaino vo mifonao dia miaino ny etan'ny olona ny radio ny télévision miresaka olona dia miaino ianao rehefa miaino ianao amin'ny maha olombelona anao a dia eo amin'izay ianao a dia milaza eo ianao maneho ny hevitra ao miady hevitra ohatra zao atao zavatra ataontsika zao zay tena mahafinaritra vita le ady hevitra zay nataonao a eo amin'izay ianao fa tokony manatanteraka miasa ao anatin'izay zany hoe zany natao hoe prise de décision ary nataony ministera ny fanabeazam-pirenena raha nanembotra an'io dia nandala amin'izany ny etapy zany ny haino loha izy na ny Facebook io na ny radio na ny commentaire rehetrarehetra io ny haino izy ary efa ny haino izy dia naneho ny hevitra ny antso ny olona maro ny entité rehetrarehetra ny mpiara-miombonantika ny direction nationale d'école privée dia tiao hoe tiao ny akamaroany zareo ny adevitra tamin'io rehefa ny adevitra dia nanapa-kevitra zay a hoe zao zany a aloha hevitra fa mbola azo tasoma ty calendrier ny examen rehetra ty ary io tsy nindrivon'izay any ny fomba fanakevitra na tsika ao atokantrano aza dia mila zay nataotsika malagasy zay zany nofoazana ary zay ny tokony ataotsika rehefa anao tsika raha anao sawatsika raha hiasitsika raha hianatsika raha ambolitsika na iompy na hivaritra dia tokony anana zay toetsaina izay zany hoe tsisy azon'ny fanjakana sy ministera atao ve amin'le hoe fivoriana ataon'ny sekoly privé mangataka fanampiana sy ny hoe andoavana ny karamam-pampianatra manoloana le tsy fahafehezana ny valana retina pesta tamin'izao fotoana io a rehefa tikanao teo hoe ny fitariana aloha sy ny fitakiana dia mbola tsisy direction nationale aloha nylazan'izany taty aminay ary koa ny tianao teo a dia organisation interne ry zareo zay zay le tianako teo rehefa miendrika mifampiresaka amin'ireo ray aman-dreny reo ny établissement privé tsy adala reo alohan'ny ray aman-dreny mihitsy ary hoe voalohany écolazy nefa azo ny antoka tsara fa hoe ny fahasalaman'ny zanany a dia azo antoka izy inona ry dokotera fidiny hoe fepetra ara-pahasalamana tokony raisina ho an'ireo mpianatra miditra mianatra manoloana ny fiparitahany pesta raha hoe hiditra hianatra ny mpianatra zany mpianatra mianatra moa dikan'izany efa afaka miresaka tsara mahazo resaka mahazo ny zavatra vitiana aminy dia afaka resahana amin'ny tsotsotra aloha zany ny an-dalana eny hoe pestoraka izy a dia raha mifindra amin'ny lalan'ny kohaky ny olona voan'ny pesta dia le mireoka iny raha vao makaty amin'ny vavana ty amin'ny olona iny a dia tonga dia mifindra vetivety ka tsy maintsy andeha bus ny mpianatra tsy maintsy andeha fiara militra be lehibe eny tsy apozina mihitsy nisy ny olona hoe mikohaka tapoko anatin'ny anao mety voan'ny pesta zany a
dia mba afakana izy rehefa misy mikohaka dia mba ahodina loha mba tsy makany satria le tonga dia makaty amin'ny vava sy ny olona iny tena satria anao tsy na anaty bus afaka andeha hoe ajanao ny bus fa zay na misy mikohaka io dia zay zao ohatra dia nakoatran'izay ny hoe raha sendraka hoe manavy tapika izy fantatry ny ankizy zany hoe manavy izy zany ohatran'izany dia tonga dia milaza amin'ny mpampianatra sia araky ny fahalalako anazy ny mpampianatra koa fa araky le teny directeur teo hoe ny efa nampiofanina hijery anaramasin'ny mpianatra akaikiny dia mpianatra ampianarina raha vao tsy metimety zany toe batany zao manko zao lasa tsy le miseho foana am'le endrika mahazatra ny pesta fa misy endrika hafa indray zay tsy ampozina mihitsy hoe tapitapoka le olona dia tsy mahasiaro tena na manavy na ahoana dikan'izany zany hoe raha vao misy zavatra hafahafa mitranga amin'ny fahasalamana dia afarana izy hoe teneny ny mpampianatra sy izy io zany ny olo akaikinao raha ohatra indray ny andalana izy misy hafahafa tapika eny mbola lavitra ny fianarana dia na izy manatona dokotera zay akaikinao na miverina mody zay angamba raha hoan'ny ankizy aloha zany ny afaka tenena mikasika ny mpianatra zany amin'izao fotoan'izao hoe efa afaka mandeha mianatra ny mpianatra sa aleo aloha tsy mandeha raha amin'izao fotoan'izao izy nge miaraka le fa lesantsika teo any raha vao hoe mitranga fotsiny mipesta dia efa sarotra amin'ny fiaina io satria findra amin'ny mikohaka le pesta sanatria mivava za zao ohatra vao andry pesta dia mikohaka dia mandeha dia za tsy maintsy mikohaka satria iny zavatra tsy voatazoko iny dia raha misy olona za zao mahita olona ny an-dalana eny dia tonga dia mikohaka izy dia mandreo keo an-dalana eo izy dia nefa iny oetiny rivotra vetivety eo dia tonga dia makany an'le olona manodidina azy raha ny tena izy nge dia tokony hoe izay mihitsy tsy mivoaka ny trantsika menakavy kanefa na izy tsy afaka anao an'izay ho atsika fa efa misy fotsiny zany hoe atreto aloha ny zavatra mipetra ndraisina zao vao natao hita fa somary mbo milamindamina zay ny zany hoe mbola tsy tsara ve raha mbola tsy tsara lefa mianatra zany le ankizy aloha raha hoe amin'izao zava-misy iainantsika izao ve le zany tsy dia misy valiteny entitra be hoe mety na tsy mety tiako tena hoe tsy tsara ny tsara mihitsy dia tsy mianatra mihitsy tsika zany ny tito anankiray ty rehefa tapitra mihitsy ny vanim-potoana mipesta ny mars avril vao tokony hianatra mpianatra nefa izy hoe tsy afaka atao an'izay le izy fa rehefa misy ny fiapetra maro isan-karazany raisina rehefa hita hoe efa somary tsy dia betsaka ntsony zany ny olona zay hita hoe vao mipesta zany hoe fa milamindamina zany le izy dia efa tsy maintsy misy zany fiainana zay tsy maintsy atao araky le teny teo ny mpianatra rehefa tsy manaiky ntsony ny ray aman-dreny sasany hoe efa ela be izy zany dia izay zany hoe miditsika amin'ny 6 novambra hatreto mbola tsisy fiamorana ny fotoam-panadinana ahoana na ahafahana hoe manenjika n'ireo fotoana banga mety mbola tsy azo antoka ihany koa ny amin'ny 9 novambra ia io moa zany efa fanazavaiko teo ihany izy hoe raha ny tena izy zany dia nianatra tsika tamin'ny 2 octobre ny 6 novembre tsika zao efa nitikanako teo hoe 39 semaine no natao zany amin'ity taom-pianarana ity sy amin'ny taom-pianarana gamanaraka zany hoe malalaka be le izy ary le fotoana veritsika zany hatramin'ny 6 novembre dia efa navoaka tamin'ny Facebook sy ny hainao manjery fa misy namboarina kely fotsiny tao anatin'le vacances ohatra zao hoe ny vacances de Noël raha tsy miteny antsika zao raha miditra 6 novembre zao tsika dia vacances 22 décembre raha zay litra tamin'ny 2 octobre dia vacances amin'ny 15 décembre dia hitatsika fa nahazo une semaine sady le ankizy zany ny anarana tao anatin'le zany mbola mahazo vacances le ankizy misy koa matsy mafia hoe tsy mahazo vacances atsony zany reo mahazo vacances tsara izy ary efa navoaka atsika zany ary ny vacances de Noël zany dia manomboka 23 décembre ho an'izay miditra 6 novembre dia hatramin'ny 3 janvier dia 4 janvier izy mianatra dia hitanao amin'izany raha miditra 4 janvier indray ny nianatra tamin'ny 6 novembre dia vacances zareo zany any amin'ny 28 mars fa le nianatra tamin'ny zay miditra 4 janvier zay nianatra tamin'ny 2 octobre dia vacances izy amin'ny 23 mars dia nareo asady zay ny 2 semaines dia ohatra zay koa any amin'ny vacances any amin'ny fête nationale koa zany dia ny nianatra zay 2 octobre zay tsy nisy ny ndekahana piesta
dia mianatra izy a 2 juillet dia vacances dia vacances amin'ny 3 août 3 août zany hoe 23 juin izy no vacances dia hatramin'ny 1er juillet fa zay nianatra 6 novembre dia ny 25 26 tsy mianatra fa ny 27 izy a dia manomboka mianatra dia miara vacances 3 août zany a amin'ny mpianatra rehetra dia ny CPE dia fatatsika fa amin'ny faraka amin'ny 30 ny volana jolay dia tsy miova ny BPC amin'ny galatsinainy 20 ka hatramin'ny 23 août dia ohatra koa ny CAE sy ny CAP zany a tsy misy miova mihitsy ao anatin'izay rehetra zay. Docteur Fistre ny ndray aman-dreny fotsiny ke zany fahitako anazy reny misy hoe mangataka hoe anatra reny zany dia hoe angatahany ndray aman-dreny zany dia oka tsy anatra oka tsy hiemitra ntsony le izy tena hoe mandray fipetra zay tena manatombo ny zavatra efa ndraisy mifanjakana zay ny hitandray aman-dreny ka dokotera ianao miteny hoe tsy manapaka ny teanao za ohatra hoe tiandray aman-dreny tsika mananjanaka atao nititsika dia hianatra daholo niketraiky izy zay le mahafaly atsika oa le tenako te hoe hafa ny mahafaly atsika ny mahasoa atsika fa ny mahasoa raha mpianaritsika leky izy ka mitranga amin'ny pipesta eo no voanyteny hoe tokony hikatona daholo ny ary ny sekoly sy ny anina rehetra ka mitaitaitsika ao anatin'le izy manimaninandry le zanaka atsika dia saingy izy fa tsy misy aniry amin'ny pesta mihitsy eto hoe aritrela fa zany hoe efa mandray fipetra daholo anisan'izany ny ministera ny fanabeazam-pirenena ao anatin'le izy zay zany a fa ny anomezana toky ny ray aman-dreny sy ny mpianatra dia hoe tsy maintsy vitatsika efa nisy toromarika natao tamin'ny taletsekoly rehetrarehetra sy ny tompona andraikitra hoe mavita ny programme scolaire tsy misy atahorana io efa nisy étude natao ny ministère fanabeazam-pirenena niaraka atao amin'ireo direction nationale école privée sy ny technicienne amin'ny fanatanterahana izany io na miembotra reo na sanatry embotra reo dia vitatsika foana ao anatin'izay fa nirinirariana dia mba foanaingina izany iady amin'ny piesta izany ka ny tiako tsindrina kely koa ambana ao anatin'izay rehetra zay dia zay le hoe hiditra zay zany hoe 6 novembre le izy alohan'le 6 novembre io zany dia efa tanterakatsakasa tavandolony zay fipetra ny raisina zay ny tansaina tao anatin'le arofenitra zay raisiny ministère ny fanabeazam-pirenena zay misy an'le cellule riposte zany hoe hatramin'ny 5 novembre zany dia efa milamina daholo na ny fahadiovana na ny fipetra raisana salle d'isolement ny fitaovana rehetra isan'izany dia efa milamina daholo teny ianao teo hoe tsy maintsy ho vita ny tao-pianarana amin'ity zany hoe hoenjehana tsy azo atao veny hoe manafoy kokoa an'le izy noho ny hoe manitatra ao anatin'ny 7 herinandro hoe zao nkeatsika mbola tsy nanafoy sady tsy nanalava fa mbola tena tafiditra tsara mihitsy ao amin'izay vinavina zay napetraka le izy amin'izao raha miditra 6 novembre reo dia mbola tafiditra tsara mihitsy ao anatin'le noeritreretana zany le izy zany hoe io calendrier scolaire io zany matoa io ary io mantsy lesana foana amin'le tetipivoarina amin'ny farabeapetra zay malinan'ny olona matoa no vaina le calendrier scolaire zany dia ny voalohany dia eo le période cyclonique zany hoe ny fahavaratra amin'ny volana manomboka volana décembre ka hatramin'ny volana février mars eo izy rehefa fahavaratra dia ahoana miakatra ny rano misy ny avoay rava ny sekoly ny tafo dia tsy mianatra ny mpianatra dia manjary miteraka zany ny taux de redoublement mampena ny résultat ao anatin'izy eo koa ny maintso ahatra période de soudure dia eo anilan'ilan'ireo no novembre décembre janvier dia sahirana ny ray aman-dreny dia tsy mampianatra ny sana eo koa zay hoe année budgétaire zay manomboka marsa eo vao manomboka ny déblocage de fonds amin'ny resaka caisse école ohatra zay ananovana ny tantanana ny fitaovana amin'ny atsekoly eo koa no misokatra amin'io volana mars eo ny subvention ny budget dia mifanaraka amin'izay ny budgétaire zay ny volana mars zay eritreretina ianarana zany amin'ny 2022 ary eo koa ny année universitaire zany zay fatatsika fa raha fakabakany aky izy amin'ny volana juillet août dia any izy dia miditra ny fidiran'ny mpianatra ny université zany amin'io volana mars zay nresatsika io zany hoe mifanentana mifameno tsara zay calendrier scolaire zay anisany singa
singeray ao anatin'ny teti-pivoarana ny fanabeazana zay asiantsika fanovana ao anatin'le izy ohatra zay koa ny CPE zay fantatsika fa hoe ny CPE dia niteraka ny fanafoanana ny CPE satria rehefa afaka CPE ndraiky izy dia hitatsika fa mbola misy tsy mahikajy ny mamaky teny ao anatin'le izy dia rehefa tsy afaka ndraiky izy dia lasa miteraka taux de redoublement le izy ho an'ny mpianatra ary ina le valeur an'le CPE raha mitady asika izy no mitady an'izay ka amin'izay dia atao 6 fotoana le éducation fondamentale dia obligatoire ny mpianatra mianatra any enitaona izy miditra T1 10 taona izy rehefa 10 taona zany izy dia ny programme scolaire rehefa nahitsy namboarina ary nataony fanetana ny filana rehetra ka rehefa 10 taona izy ka raha miala risy tanle 6 taona zay dia manana saina tikarokaroka mafy ny manodididina azy ary afaka mitsandraka ny arena zay misy ary ny programme scolaire rehefa any amin'le 3e cycle zay atao zay dia ampianarina mihitsy izy hoe inona ny zava-misy inona ny spécificité an'le faritra zay misy azy ahafahany mitrandraka dia ny fomba fampianarana dia atao mifanaraka amin'izay faritra sy localité zay misy ny zaza malagasy zay ary ny tena zava-dehibe farany dia zany anisan'ny fanovana dia ny fomba fampianarana dia zay tiatsika hovaina ao anatin'izay dia ny matière ao zany dia ampisongadinina bebe kokoa zany ny adihevitra zany hoe ny mpianatra dia mandray anjara fa tsy salamy talohantsony hoe kory nomena dia manotratra dia eo fotsiny dia zay tena fa ny adihevitra mandray anjara ny mpianatra ary misy cas pratique zay omena ny mpianatra ao anatin'izay matière PSE zay fantaniko farany amin'ny melohan'ny amaranana ny fandarana hitodika eto amin'ny dokotera na ny mety oromarika ihany koa ministera ny fampianarana ambony fa mikatona ny sekoly ambony miankina sy tsy miankina amin'ny maha-mpampianatra mpampiofana eo amin'ny ny sampam-pampianarana fitsabonanao inona ny mety fetraika an'izay ahona ihany koa ny fepetra raisin'ny sekoly amin'izay ny sekoly aloha rehefa zay ny fanaminana ny raisin'ny ministera dia nanaraka an'izay izy ary zay le hoe ny ady mipesta zany dia ady fandrombonana ary tsy vitana hoe fanjakana rery na ny antom-pivavahana na fampianarana fa ady fanombonana ary eto zany dia satria araky ny tenina teo mamanamarina fandarantsika dia raha rotikany zany no milaza zavatra anankiray hoe tena misy anjara ny daolo be mihitsy koa zay tena lehibe indrindra ao anatin'izany ady mipesta zany ny atiny dia zao eto ambony tany dia firenena telo sisany no misy pesta ary amin'ireo telo teo dia Madagasikara mibetsaka indrindra mipesta amin'ireo ny anankiray ny any Congo moa any Afrika ny anankiray any Pérou indray any Amerika Atsimo ny any amin'ireo dia faritra be ala be tena misy an'le ala rovandreny dika zany mivelona zany ny bibikely antsoina hoe rongeur sauvage zay mitondra le pesta ao anatin'izany voalavo tamitsika voalavo ihany fa any amin'zareo any tena misy karazany be dia be misy any amin'ny 200 any ny voany io teny 900 amin'ireo tena mitondra tsy tapaka an'io zay monina tsy tapaka ao anatin'ireo ala reo nahoana ary no miverimberina foana mipesta amin'ny vanim-potoana zay mahatonga azy miverina eto Madagasikara dia zao le izy io microbe-na pesta io dia matanjaka be izy io ary nafa mialoha ara ny biby zay mivoa mipesta na ny olona dia mbola matanjaka be ao anatiny ao any izy io ary nefa lasa korazana ary na ny biby na ny olona zay voa mipesta dia mbola matanjaka be mbola mitomby any izy io any amin'ny faritra mangatsika zany any amin'ny tany mangatsika ka ny any amin'ireo firenen'ireo dia le rehefa maty zany le voalavo na le biby hafa zay mitondra mipesta dia rehefa lasa vovoka izy dia satria zao anatin'ny ala mikitroka maizina be zay faritra mangatsika zany dia mbola mivelona foana ao anatin'ny vovoky le biby lasa vovoka izy zany le pesta dia rehefa tonga indray voalavo manaraka vezivezy amin'ny faritra io dia vondra iny dia ohatr'izay foana zany le izy zay zany ny any ny aty amintsika indray ny aty amintsika zany tsy dia misy an'le ala mikitroka be reny ntsony
nefa hoanandray mbola misy mipesta rehefa mandalo mipesta dia maty mipesta le voalavo fa mivoalavo indray ny tanety dia rehefa maty mipesta iny a dia misy taninandro be dia be midanika an'iny fatomboalavo iny dia maty hatramin'ny pesta fa rehefa ny olona maty mipesta dia atokana ivelan'ny fasana alotrazo kitihana ntsony iny satria ny microbe mipesta mbola mijanona ela be ao anatin'ny razana iny dia raha misy fahasandrazana hoe misy olona maty mipesta milevina anaty fasana dia tsy azo fanantsony ny ray fasana iny satria mbola anatin'le razan'le olona ao zany le pesta zay ny fipetrany raisina fa hoy aho hoe eto amintsika fasana hitambaram-be taranaka maromaro no milevina fasana io dia ny tany aloha be tany 7 taona lasa na 3 taona na 9 taona lasa tany hoany a tsy voatery fatatsika inona nafatin'ny fianakaviantsika tamin'izany tsika ary tamin'izany mbola misy ny tsy teraka aina vatakanao zay nafatin'ny olona fa azo verina fa nisy foana tamin'izany fotoan'izany maty mipesta milevina ao anatin'ny fasana iny rehefa tonga amin'ny fotoana fandevenana indray amin'ny fasana io a dia ny razana moa zany mipetraka fotsiny fa tsisy fikitiana le razana teo aloha zay verina misy masy mipesta dia amin'ny fotoana iny mbola tsy miparitaka mipesta fa rehefa tonga le fombatsika malagasy zay mamalagazy atsika rehefa tonga ny fotoam-pamadihana dia voatery kororohana le razana verenana fonosona dia eo no miparitaka mipesta dia zao ny zava-misy Madagasikara amin'ireo telo ireo zany anisan'ny mbola hoe besaka pesta-ndrina zay miveribe nisy taona ray zay faharoa itsika rery a eto ambonin'ny tany a no mamadika ary mifahatelo a isaky mivampitoana amin'ny famadihana septambra eo zany eo a no paritaka mipesta ary nitary marika tamin'ity taona ity a dia eto ampovoantany sy faritra mamadika betsaka indrindra no misy mipesta ary zay vitako tamin'ny vaovao hoe mevitsy ny olona avy any amin'ny faritra amin'ny miakatra misy taxibus hatramin'ny mpandeha miela satria fatiny fa tsisy any amin'ny feto amintsika any misy ary ny tany Toamasina koa somary manatombotra satria ny any mbola bealy sady ao anatin'le faritra mangatsika beala mitovy tsara an'le any Perosy le any Congo zay zany ny tranga ny Toamasina dikan'izany a tokony hamadika tsony ve zany mifandray zany reo zavatra voalaza reo rehefa tonga amin'ny famadihana dia voakorotana le pesta ao anatiny io razana zay laza vovoka io dia manaraka ny akanjo ny mpamadika eny manaraka ny kirarony manaraka ny tongony manaraka ny fiara dia zay mandeha ny fiara io koa zany manaparitaka daholo dia ireo olona reo anefana misy mody any Toamasina misy mody any Moramanga misy mody any amin'izay faritra maro dia zay mahatonga zay hoe tsy nijanona teto any zany le izy fa tena manerana Madagasikara ny tany Toamasina moa faritra mangatsika dia tena mahavelona azy tsara rehefa miraraka any amin'ny toerana nalehany any le pesta naparitaka ny teo amin'ny famadihana sy ny fiara dia miraraka amin'ny tany dia zay voalavo tonga eo indray zany mivezivezy mihinana ny sakafony amin'io tany misy pesta io indray lasa voa amin'ny pesta dia ireo indray lany parasy dia makaty amin'ny olona dia ohatr'izay foana zany le izy dia ty amin'ny olona indray izy a misy no mijanona hoe pesta bibonika araka le voateny teo hoe manavy ny olona mireraka be sy ny sisa dia mijanona le atotarimy aty amin'ny fesina aty amin'ny aty ambany elika sy aty amin'ny tenda fa misy amin'ireo pesta reo a lasa makaty amin'ny vatana manontolo dia makaty amin'ny tratra dia lasa mivadika an'ilay pesta pulmonaire zay mahatonga le kohaka be dia lasa indray mifindra amin'le rewaka fa tsy le parasy tsony a dia ohatr'izay foana zany ny fandehan'ilay pesta dia hoy aho e marina fa tena hoe marary amintsika malagasy zany firesahana fombatsika zany hoe famadihana zany dia ahoana zany fa hoy aho hoe raha mbola foazitsika foana zany mipesta matory ao anatin'io fasana io a dia miparitaka io ary sarotra foana mifehany io sarotra foana mifehy satria zavatra arak'izay teneniko zay hoe mikohaka ny olona mivoam-pesta pulmonaire dia efa mety ndrivotra koa iny dia leo manodidina eo vo daholo zay zany hoy zao hoe manana anjara be da be mihitsy zany zay no voalohany indrindra satria zao le izy rehefa voafehtsika zany
izay ihany koa no amaranantsika ny fandaharana ankizy-po tamin'ny tsy androany isaorana feno ianareo tany tokantrano nanaraka izany hatramin'ny farany isaorana ihany koa ianareo mirahalahy ny vahiny teto amin'ny fandaharana teny farany fohy dia fohy avy aminareo vahina saina androany tombokontsika ato amin'ny dokotera Vidy. Teny farany zany dia sady famaranako an'ilay teniko teo a hoy hoe rehefa tsy miparitaka ntsony mipesy tamatory ao anatin'ny razantsika fa ela be tany dia hoy hoe tsy izay ny zava-dehibe voalohany indrindra tsy mamparitaka mipesita raha vao miparitaka manko ireo sarotra amin'ny fiazy dia akoatran'izay ny ady amin'ny voalavo sy miparasy samy manadio ny tokantranony samy manadio ny tokantrano mba tsy hisy potikanina matamana amin'ny voalavo sy mamafa matetika ny trano mba tsy hisy parasy akoatran'ny zay le sambatan'olona zany zay dia mbola manentana koa zany nareo mpitondra fanjakana zany a nandray ny fepetra ny eo amin'ny ministera ny fahasalamana koa anohy ny fepetra zay fanondraisinareo mba tsy hemitra ntsony le 6 novembre zay hitahitan'ny ray aman-dreny mpianatra dia misaotra betsaka anareo atao mihaino mandeha satria zao firesahana mikasika mipesita zao foana anisany tena zava-dehibe mihitsy eo amin'ny ady amin'ny pesita satria rehefa hain'ny olona mikasika mipesita hainy miaro ny tena sy mpianakaviany. Eto moa zany dia ary mbola averiko foana ty rehefa miady hevitra ohatr'izao amin'ity resaka pesita ty hoe ny tena hitako mahazava-dehibe an'ilay izy dia le fiarametana sy le fahasakina ny olona rehetrarehetra na izy na iza dia hita mihitsy hoe tena mifanampy mifanoro ny olona amin'ny fediavana an'ilay izy ary zava-dehibe zany ary izay zany no hiraritsika malagasy hoe tsy ny pesita ihany mba hiarahantsika ina ohatra an'izao fa ny ady amin'ny fantrana ny ady amin'ny kolikoly reny dia tokony isy fiarametana ary todika manokana amin'ny ray aman-dreny sy ny mpianatra efa mandrandraikitra ny ministéran'ny fanabeazam-pirenena ary ny arifenitra izay napetraka dia efa mahazo amin'ity daholo ny établissement hoe ahoana ny fomba fepetra isoroana azy sy andaminany ny ansekoly amin'ny kahana pesita omeko anao ngam ty mampanao gazety anao fa mbola tsy nahazo ary efa mandrandraikitra betabe tsy matory andro manandro ny ministera hirovana ny ain'ny zanakitsika ny fahasalaman'ny zanakitsika ary tokony tony foantsika satria efa miasa ary efa miady zany tsika rehetra ary samy andrandraikitra zay tandrifa azy daholo itsika rehetra ao anatin'izay fa tsy ampafiry ny ady efa niadivantsika malagasy io pesita io ka mino isika fa tsy hoela dia ho ravy zany ary mba hianatra sy hiasa ankitso-po sahala amin'ity fandarana ity daholo indray ny vahoaka malagasy rehetra ao anatin'izay ary eto dia mankasiraka ny kolo TV zay nanasa ny tenanay ary ilaina ny hiady-hevitra ohatra an'izao ary mbola vonona foana izay hitondra ny hevitra sy famakafakana ny hevitra zay omena zany ho amin'ny vahoaka zay mijery antsika amin'izao fotoana ka dia mirary soa antsika rehetrarehetra mijery ny fandarana. Eny tompoko dia hoy izahay hoe maromarony tahaka izany rehefa manasa tompona ndraiky mpanjakana izahay eto amin'ity fandarana ankitsipo ity izay teny faran'izay ihany koa no entina indray manakatona tanteraka ny pejin'ny fandarana ankitsipo tamin'ity androany raha tsy ahivina moa ny famerenana ny fandarana dia isaky ny talata amin'ny 2 ora tolakandro azonareo jerenao amin'ny tranokala tv.cool.mg sy ao amin'ny youtube ihany koa ity fandarantsika androany ity ary ny fandehana ny fandarana mazava ho azy isaky ny zoma ary ny fampahalalam-baovao amin'ny teny frantsay amin'ny sivioral izay ihany koa no ametrahany ny veloma finaritra ho amin'ny herinan'io toy izao indray veloma tompoko.